Bijouterie Pantsou, manulte noni logité. Tsara kokoa ny paoziny. Matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Irana avy koa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, jiro logité. Sparkle vaovao, miramira ndava ny ankohonana. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine, Manoul Chanao, le JT. Hevena, spaghetti vita m'toutoumbarumbaza natural, nous fantina naturu han pitlou en panzak. Mankafini spaghetti Hevena, et en pizzerena le JT. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Telma, Safid que numéro 1 Malagas, Manoul Chawanao. Nareo rehetra manaraka ny logité amin'izao fotoana izao faraky amin'ny 20 ny volana jolay ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Azo atao ny filoham-pirenena ery rajaonarimampianina tao amin'ny fitombita ny manatsara hatrany ny arikarem-pirenena izay nahitana fiakarany 500 tamin'ity taona ity. Natanjaka ny connexion internet misy eto Madagasikara raha ny fanadiadiana farany nataony M-Lab. Nisitraka fitaovam-pamokarana na motoculteur miisa efatra ireo tantsapa mokatra amin'ny commune ambanivohitry Mahatsinjo faritra Betsiboka. Nitoetra any kosa ny hetsika opération force de frappe tanterahany ho anivon'ny polisy pirenena entina miady amin'ny sy fandriam-pahalemana. Any ivelany dia nitrangana fanafihana tao Allemagne ampolon'ireo naratra mafy. Faritafaraka aminao indray tompoko lasy tompoko vavy ary asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Izay amin'ny ankapobeny no resantsika ao anatin'ny actua tsy misy moa ny tapany faharoa toy ny isaky ny sabotsy tahaka izao na izany aza dia iresaka ny ho ianao sy ny hafakely hatrany isika atomboka avy hatrany ary amin'ireo vaovao samihafa ho an'ity androany ity. Paperline, le choix de votre succès. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ni loukoun ni vauvau, mais arakam ni Orlac. Mila fanoanana ni tetikasa lebe, wa ni fanarenana ni tuekarena malagasy. Izay no nisongadina tao anatin'ny fitombita laharitra ny fa efatra amby enimpolo ny filoham-pirenena no marihany ihany koa fa azo atao ny manatsara hatrany ny arikarem-pirenena izay nahitana fiakarany 500 tamin'nyity taona ity. Irina Andriamalala sy Anjaharakotono iray no mitatitra ny antsipirihana izay. Fisaorana hatrany no atolotro anareo manaraka ny dinidinika isan-kerinandro. Miaraba ny vahoaka malagasy rehetra ny tenako. Niombana tamin'ny toekarena indray ny fitombita laharana faefatra amby enimpolo ny filoham-pirenena. Anisan'ireo firenena afrikanina manana arikarena ambony isika eto Madagasikara satria 500 ny fitombon'izany tamin'ity taona ity. Mbola hiakatra io taio amin'ny fanaraha-maso ny fidangan'ny vidim-piainana namafisy ny filoham-pirenena fa tsy hihoatra ny 800 izany. Ho voafehy koa ny fisontry ny vidim-piainana tsy hihoatra ny 800 na teo aza ny fiakaran'ny vidim-bary nandritra ny volana maro. Voafehy izany ankehitriny. Anisan'ny notsindrin'ny filoham-pirenena ihany koa fa zava-dehibe ny fananana ireo fotodrafitrasa vaovao apetraka toy ny fiserana mpiaramanidina sy ny serana tsambo ao anatin'ny vinan'ny fitsandratana. Ho an'ny serana mpiaramanidina dia efa andalam-pahavitana ireny ary apetraka ho tanjona ny ampitomboana ny isan'ny mpizahatany hitsidika ny Madagasikara. 5,000,000 na 500,000 ny mpizahatany izay ho tratrarina. Tokony ho mifanaraka amin'izany ny asa ataon'ireo rehetra mitrandraka io sehatra io hatramin'ny fitandroana ny filaminana.
Nomarin'ny filoham-pirenena eran-janaharimampianina ihany koa ny fanamboarana ireo lalana marobe manerana ny nosy, tanjona ny isokafan'ireo toeram-pamokarana amin'ny tanàn-dehibe. Ho an'i Madagasikara iray manontolo dia 50% ny faritra manana tanjaka ara-toekarena no hiala amin'ny fitokanamonina. Hisokatra mandavataona ny lalana ifamezivezena ho an'ny 50% ny kaominina. Ankoatran'ny toekarena no marihina ihany koa fa efa ao anatin'ny programa ny filohatra amin'izay ny sosialim-bahoaka ka hisy ny fametrahana lavadrano ho an'ny mponina any amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Lavadrano miisa 5,000 sy 25,000 no ho tratra amin'n'ity taona ity. Azo rano ny mponina, ho afaka mokatra koa. Efa ho vita koa ny fanaovana fotodrafitrasa goavana roa anomezana rano madio ampy ho an'ny tanàna ny Toliary sy Antsiranana. Nisy ihany koa ny jeritodiky ny asa vita nataon'ny filoham-pirenena no marihany fa manara-maso akaiky ny tetika asa rehetra ny sehatra iraisam-pirenena. Mitsara sy mijery ny fahombiazan'ny sehatra iraisam-pirenena. Afa-po ny FMI na ny tahirim-bola iraisam-pirenena eo amin'ny tombanezaka. Faranio ny dindinintsika amin'ity androany ity ary dia mametraka ny mandra-pitafa indray. Mantanjaka ny connexion internet misy eto Madagasikara izay no fanadiadiana farany nataon'ny M-Lab izay mpanao fanadiadiana mikasika ny tambazotra. Navoaka an'izy ireo tamin'izany fa raha ny hafainganan'ny internet eo aminy dia 20% no misy an'i Madagasikara ary betsaka ireo firenena matanjaka mbola any aoriana toy ny Kanada, Frantsa, Angletera. Natsapa izany hafainganana izany avokoa ireo mpanjifa teny amin'ny siber izay tojany nyora miavatao sy zora Andritsalama Androany. Gracia dia matetika mandeha siber. Raha kely indrindra dia intelo isan-kerinandro izy no mandalo siber. Maka horonan-tsary na ihany koa mijery YouTube ny tena ataony. Mandany eo amin'ny iray alina ariary eo izy arak'izany amin'ny connexion isan-kerinandro. Nahitany fiainana nefa izany tato ato noho ny fiovaovan'ny tanjaky ny connexion. Zaho zao manao téléchargement film dia eo amin'ny atsasakadiny na 45 minutes efa mahazo film ohatra. Hoe mandany eo amin'ny 10 000 ariary ohatra dia mety eo amin'ny ataoko hoe 30 206 ny misy fiainana kely izany ilay izy fa tsy dia tena hoe any. Isan'ireo mpanjifa nahatsikaritra izay fiovana izay ihany koa hiery. Ny azy indray dia amin'ny alalan'ny finday na mitondra solosaina manokana izy rehefa mamonjy siber. Fikaroana manokana momba ny fianarany sy maka horonan-tsary ary irahira no tena ataony. Fa natsapa aloha izany tato ato tsapaka ilay izy hoe miakatra ilay izy, mandeha tsara ilay izy. Taloha izao malany, misy fotoana indray malany eo amin'ny 15,000 eo na 20,000 dia amin'izao fa miena ilay izy. Dia ny fotoana koa azo lasaina efa miena akely fotoana dia. Raha ny tarehimarika navoaka ny M-Lab izay mpikirakira ny trano kalam-pifandraisana na opératoire de câble iraisam-pirenena farany teo dia isan'ireo matanjaka tokoa ny connexion internet misy eto Madagasikara. Raha 20 Mbps ohatra ny fibre optique any Frantsa na Kanada na Royaume-Uni dia mahatratra 24.5 Mbps kosa ho an'i Madagasikara. Antony mahatonga izany ny fampiasantsika ilay tambazotra izy nanomboka ny taona 2020 io kable io izay mamatsy connexion mandalo mivantana eto amintsika avy any Sudan ary makany Afrika Atsimo. Na izany aza dia mbola ny roa fangiray 100% ihany no manana ny internet eto amintsika, mbola azo atao hoe lafo tokoa mantsy ireo tolotra eto. 5,000 sy 6,000 ariary isam-bolana eo ohatra ny fibra optique ho an'ny olontsotra raha mpiasa ao an-tokantrano. Ny any Frantsa indray dia 30 € raha lafo indrindra, izany hoe manjiza ny 1,000 ariary eo. Mbola misy tolotra mora noho izay anefa. Inoana fa ny fitomboan'ny isan'ny mpanjifa trany no tokony ampiaina izay vidiny izay. Mbola ezaka tokony ataon'ireo mpisehatra eo amin'ny trano kalam-pifandraisana eto Madagasikara arak'izany ny anamorana ny fahafahan'ny rehetra misitraka ny internet amin'ny alalan'ny fibre optique.
Marina fa izay fandrefesana nataon'ny M Lab izay dia ho an'ireo connexion au débit ihany izany hoe raha ny eto amintsika manoka dia ny fibre optique no voaresaka sy nandrefesana tao anatin'izay fanadiadiana izay fa noho izay indrindra dia ny anahazovahana ihany koa ireo mivelona amin'ny cyber eto amintsika Tsy nitaraina intsony ireo mpanjifa ary ny antombo ireo olona miditra amin'ny cyber na eo aza ny tolotra maimaimpoana azona internet mitondra ny antsipiriam-bavoary mihoatra miaramizatosy izo raha ndresalama hatrany tsapany ity cyber ity fa mitombo ny mpanjifa tonga eto amin'izy ireo noho ny fiakaran'ny tanjaky ny connexion mpanjifa izay matetika tsy mampiasa solosaina fa mitondra findaina ny solosaina ho azy manokana avy any an-trano no betsaka mandalo eto misy baisse eo amin'ny 40% ny consommation par pc satria lasa olona manao tele sady moana zavatra mavesatra sisa no mijanona iny zany fa rehefa amin'ny foana izy dia mafita zavatra be da be ohatra hoe manokatra gmail sy ana ireny izy manao facebook mandidina ny 50 isan'andro ireo mpanjifa miditra eto amin'n'ity cyber eto ivandry ity dia 20 ariary ny sarany fanaovana connexion iray minitra izany hoe mandidina ny 2 sy 1 ariary hatramin'ny 7 sy 1 ariary isan'andro eo ny vola miditra amin'ny connexion manokana ho an'ity cyber ity hay mahavita tsara ka satria mbola misokatra rehefa tsy mahavita izy dia mety hikatona ihany azo lazaina ho mahampy izany hoe ireto sehatra misehatry ny trano kalam-pifandraisana ireto saingy vola maro ihany koa nefa no mivoaka amin'izy ireo isam-bolana isan'izany hofan'ny connexion izay mandoa 5 sy 4 ariary isam-bolana hofatrano 4 ariary ny hetra izay aloha isan-taona 5 sy 4 ariary ny karaman'ireo olona miasa ato ihany koa ho azy ireto izao dia olona miisa 3 no karamaina isany manampy be an'ireto mpanao cyber ireto amin'izay vola miala izay koa nefa ny fisiny multiservice ato aminy iato vetivetisika dia ito ihany rehefa vao samihafa aoriny ireto dokam-barotra ireto Mito hatrany ny LGT ary dia ao anatin'ireo vaovao maro samihafa aktu hatrany isika namaly ny fitaraina ny mponina teny Andotapenaka voalohany momba ilay orinasa mpamokatra tara ny avy eo amin'ny komina Antananarivo miantso ny tompon'ilay orinasa mpanamboatra goudron ampisahatra ny asan'ny CUA araka ny taratasy navoakan'izy ireo tamin'n'ity herinandro ity milaza nefa ankilan'izay ny tompon'ny orinasa fa ara-dalàna ny orinasa satria nandohetra izy ireo Erotaona katrokandroany 20 Jolay no nisy ny fitsidiana hifotony nataon'ny ministera isan-tokony ny avy amin'ny kommuna sy ny fokontany Andotapenaka voalohany ary ny lehiben'ny distrika fitsidiana hifotony nanamarinana ny fisiana orinasa mpanamboatra tara izay mampitaraina ny mponina ety amin'ny fokontany Andotapenaka voalohany noho ny vokatra tsyaterany amin'ny tontolo iainana sy ny fahasalamana no vao fo mihitsy amin'ny maraina dia fofona godro zany no ena mijaly mihitsy ny zanaka hoa lasa arietina mitaizan'la zazakely le goudron le fofona tena manepotra mihitsy mandoro zavatra anaovana goudron izy eo a dia fofona goudron miely ety an-dafiantsinanana ty daholy hatramin'izao anefa mbola mitoy ihany ny fanamboarana izay tara izay any ka manao antsoavy ny tsirena akaiky ny tranga ety antoerana ny mponina atao anatin'ny fokontany Andotapenaka voalohany dia namaly mivantana ny avao amiboriborytany voalohany izay tena isaoranay sady satria taorian'ny fitarainana izay nataon'ny mponina ny talata lasa teo dia ny ampitsony iny ihany izany hoe ny alarobia 8 Jolay 8:00 dia efa namoaka sahady izy ireo a ny didy taratasy fampitoana mivantana ny asa izay ataon'io olona mandory goudron io dia manantena izay ary matoky anareo fitondram-panjakana rehetra satria tafiditra ao ny chef distrika ny polisy ny 5e arrondissement sy ny BMH ary miboriborytany voalohany dia manantena izay ary matoky fa ampiatra ity didina voakan'ny boriborytany voalohany ity a ny avy amin'ny ambaratonga rehetra efa tamin'ny taona 2000 no nisian'ity orinasa mpanamboatra goudron eto Andotapenaka ity ary manamafy ny tompony fa ara-dalàna ny orinasany satria mandohetra
Fa eo amin'ny sehatry ny fambolena indray kosa dia laharam-pamianatra any ny fanomezana tosika an'ireo tantsaha-pamokatra. Araka izany dia nisitraka fitaovam-pamokarana na motoculteur misa efatra ireo tantsaha-pamokatra ao amin'ny kaominina ambanivohitry Mahatsinjo, faritra Betsiboka, tanjona ny ampiroboroboana sy ampitomboana ny vokatra ho amin'ny fahavitantena arabary amin'ny taona 2020 ary ho sopotry ny ranomasimbe indiana amin'ny taona 2020. Jaka ny fanampiny avy amin'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ireo tantsaha mpamokatra ao amin'ny kaominina ambanivohitry Mahatsinjo, faritra Betsiboka. Fitaovam-pamokarana na motoculteur miisa efatra no azon'izy ireo tamin'izany. Entina indrindra ampitombo ny vokatra ary anatrarana ny tanjona dia ny fahavitantena arabary amin'ny taona 2020 ary sopotry ny ranomasimbe indianina amin'ny taona 2020. Fampirisiana ny tantsaha hiroso amin'ny fampiasana mekanizasion ihany koa nanomezana azy ireo izao fitaovana izao. Hojerena akaiky araka izany ny fampiasan'ireo tantsaha itsy fitaovana ity sy ireo vokatra hoentiny. Mariana Fambolambary ny ezaka ho ataon'ny fitondrana aty amin'ity faritra Betsiboka ity, ao anatin'izany ny fizarana zanaka koa ho an'ny tantsaha. Efa vita ihany koa ny famonoana ny alika amin'nyirendreny ho amin'ny ady atao amin'ny haromontana araka ny nambarany taleparitry ny fambolena sy ny fiompiany ny faritra Betsiboka hatrany. Fa tetikasa folo no navoaka ny fikambanana tsy miankina le centre tao anatin'ny efatra amby roapolo ora. Napetraka ho tanjona ny ananana tanora afaka manangana ny orinasany ary mitsinjo ny mpiarabelona. Androany dia niresadresaka tamin'ireo tanora ireo izay nanana tetikasa nivoaka tao anatin'ny efatra amby roapolo ora Irina Andriamalala sy Anjarakotono Rainy. Efatra amby roapolo ora ahafahana manangana tetikasa izay no antony ahitantsika an'ireto tanora marobe eto anilantsika ireto a, tetikasa izay miompana amin'ny fambolena ny tontolo iainana, eo ihany koa ny fiainana andavanandro. Mariana fa ankizy samy hafa ny sekoly ny avian'izy ireo no avondrona ao anatina groupy iray tsirairay avy. Nomena efatra amby roapolo ora ahafahana manangana tetikasa indray ny tanora nanomboka omaly ny toy alina ary ny farana androany. Fotoana ahafahan'izy ireo manangana tetikasa eo amin'ny fandraharana na eo amin'ny tontolo iainana, tsy natory ireo ekipa rehetra nandritry ny famolavolana izany. Ho an'ny vondrona Tiavo, Enina Menada izy ireo no mandrafitra ny vondrona ary ny safidy ny iompana amin'ny tontolo iainana ny ekipa. Fanangonana ny fako azona zezika natoraly miaraka amin'ny fiompiana lalitra izay no mbana ao anatin'ny tetikasa bibikely. Vina apetraka izy ireo ny ahafahana manadio ny tanàna sy manome asa ireo olona mpitsindroka fako. Idea izay hitanay avy amin'ny olana misy eto Madagasikara, ilay olana io dia olana amin'ny fahantrana sy olana amin'ny fako. Malahelo izany izay mijera ilay olona ireo izay mitsindroka fako. Hoe fa maninona ireo olo ireo mivelona amin'ny fako. Hitanay izany hoe pertinent be izany ilay projet satria io lafarinina vokarina, io farine d'insecte io be nutriment be, izany hoe afaka misolo an'ilay sakafo hoan'ny biby amin'izao. Sady ny sakafo hoan'ny biby amin'izao zavatra nafarana avy any ivelany, izany hoe lafo kokoa. Dia izy io izany sady bio, izany hoe vokatra natoraly no vita gasy, izany hoe miteraka vokatsy ho an'ny ekonomia malagasy izany ilay izy. Dia mahafinaritra be ilay izy satria izaho izany zatra experience amin'ilay namako ireny dia hoe miara-miasa tosa. Fa amin'ilay experience 24 heures pour entreprendre mianatra mahafantatra olona vaovao dia mianatra experience vaovao dia fampizara talenta marobe izany tena mahafinaritra amin'ny 24 heures pour entreprendre. Tanjona ao anatin'ny fametrahana tetikasa ao anatin'ny efatra amby roapolo ora ny ahafahan'ny tanora malagasy manangana ny hoaviny, eo ihany koa ny ahafahany mandray anjara ny fampandrosoana ny toekarem-pirenena. Ny tanjona moa izany dia ahafahana mahafantatra fotsiny ny dingana rehetra fananganana. Marina hoe ao anatin'ny efatra amby roapolo ora tsy tomombana soma tsara izany hoe ahoana marina ny tena efaran'ilay tetikasa satria raha dinihantsika fotsiny hoe ny zavatra apetrakintsika ao anaty taratasy mety dimanjato eo fotsiny. Ny zavatra tokony atao amin'ny fananganana fa ny eny anivon'ny eny amin'ny terrain izany eny amin'ny tsena mifampiresaka amin'ny olona, mifampiresaka amin'ny mpiara-miasa ny tena lehibe indrindra. Dia dingana ray fotsiny ity fa ahafahanay ihany koa maneho an'zareo hoe vitanareo ny manohy an'io, vitanareo ny manangana zavatra. Dia izay izany hoe maro izany amin'izao fotoana izao ny
ny tontsika hoe structure afaka manampy amin'izay fandraran'izay dia za manentana manokana ny tanora hoe manatoana ndrany incubateur manatoana ny olona afaka manao fampiofanana amin'izany zavatra izany. Nanomboka omaly ny famolavolana ny tetika sary ny farana androany tanjon'ny mpikarakara ny amerenana azy isataona miaraka amin'ny tanora vaovao hatrany mariana fa 50 ny mpandray anjara tamin'ity taona ity ary tetika 10 no nivoaka tamin'izany. Fa eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana mitohy hatramin'ny hetsika opération force de frappe izay tanterahana eo anivon'ny polisy pirenena miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Nahitam-bokan'ny opération force de frappe tao anatin'ny telo volana nanatanterahana izany. Ohatra amin'izay no nahatsarana ny rasitasin'ny ekipany izay voaroiroa tomponantoka tamina fanafiana cash point sy ny tranombarotra lehibe teto andrenivohitra. Isan'ny mahavoaroaroa ihany rasta sy ny ekipany ny fanafiana cash point eto andrenivohitra toy ny nitranga teny Ankazomanga. Fantatra fa izy ireo ihany koa no tomponantoka tamin'ny fanafiana tokantrano sy tranombarotra lehibe iray teny Ankadifotsy ny volana mai sy jolay teo. Ankoatra ny moto, ampli, finday, ordinatera sy kojakoja samihafa, lasan'izy ireo tamin'izany ihany koa ny vola mitentina 700 tapitrisa ariary. Nambaran'izy ireo fa efa ny fampizarazarana ny vola azo rehetra ka samy nanana 5 tapitrisa ariary avy. Tao ireo nividy moto tamin'ny vola halatra, nisy ny nividy tany tany Ambatondrazaka. Nandritra ny fisamborana, mbola tratra teny amin'izy ireo ny basy pistolet automatika sy antsilava fitondran'izy ireo manatanteraka ny asa ratsiny. Fantatra nandritra ny fanadihadiana ihany koa fa rehefa tsy manao fanafiana amin'ny tampediana izy ireo dia manao sintomahery sy asa fanindahana eny amin'ny faritra Tanimena, Vasakosy ary Antaomandinika iny. Misa efatra izy ireo no miara-manao ny asa ratsiny ka tratehaky ny polisy ny telo, ny iray kosa tafatsoaka nandritra ny fifanjevona. Nandritra ny telo volana nisin'ny opération force de frappe no tanterahan'ny polisy pirenena, nisy ny vokatra azo sapain-tanana satria nahatratrarana jiolahy ampolony maro, fiarakodia sy moto halatra ary ny maro hafa. Any ivelany dia nitrangana famonoan'olona kosa tao Lübeck tanàna ao avaratry Alemanina. Ampolony ireo naratra vokatr'izay antso moa no nentin'ilay lehilahy nandratra ireo olona sendra azy tao anaty fiara fitateram-bahoaka. Olona efatra ambin'ny folo farafakely no naratra ary iray vao mafy nandritra ny tsatokantso nitranga tao anatina fiara fitateram-bahoaka iray tao Lübeck tany avaratry Alemanina. Lehilahy teratany Alemandy efatra amin'ny 30 taona no nahavandoza saingy tsy mbola fantatra loatra eto no antony tena nahatonga azy anao izany. Avy hatrany dia notananaireo mpitandro ny filaminana ny antoerana ity lehilahy ity. Mbola mametraka ny aiainy amin'ny mety ho asa fampiroroana nitranga hatreto ny mpanolalana ao Lübeck saingy ny polisy ihany koa dia tsy mbola nahita porofo mifanaraka amin'izany. Raha nitatitra nataony ireo mpanao fanadihadiana izay nijery akaiky ny kitapo nentin'ilay lehilahy dia fantatra fa antso no nampiasainy andratrana ireo mpandeha tao anatin'ilay fiara fitateram-bahoaka. Isany sipatra tao anatin'izany ihany koa ny mpamilin'ilay fiara izay nanokatra avy hatrany ny varavarana ivoahan'ireo mpandeha. Avaka fotoanao fisika dia resaka indray ny fampisehoana izay ho atao ny Njakatiana Silola misy ihany koa ny hoianao ary ny hafakely tsy ahivina diany izao sady fa misy ny fandarana mpazapa ao anatin'ny kastina izay any atao masina isika manomboka amin'ny valora sasany hiato kely ao anatin'ny tokamatra aloha isika izao a dia manohy hatrany ny logité.